ny fitombe folojona no ankalazana ny andro manerantany adina amin'ny firosonn'ny taningazana sy ny haitany fanarenana any tany tany salama ho avy mamiratra io no loahevitra ny fankalazana amin'ny titaonty ary misy indrindra ny afatra entin''ny minisitry ny tontolo iainana sy ny fandrosoana lovainjafy dokter rarinerina bomiavotse vainala fanazavanatahakany firenendra etraaneratany klazany androaneatanyadyamyatany sy y tanygayherynytelopolo isnjaty no voakasikynyzany antany sy tanyngazana izany misy ngadona manokana ami'izany ny faritra melaky atsymandrefana anosy ary androy

ny tany salama nefa dia manana anjara asa lehibe eo amin'ny fandroson'ny sehatra ara-toekarena sy ny tontolo iainana noho izy ankinan'ny fotompiveloman'ny valipolo isanjaton'ny malagasy iarahantsika mahalala fa ny tany salama di azahoana vokatra besaka hfa atsika manana fahafitatena ara-tsakafo ary izany dia mana mafiorina ny toekareny firenena anakiray ny fanodinana sy fitsanjarana ireo vokatraireo kosa dia miteraka asa hoan'ny sehatrasa sy orina asaarobey ny llabaotra azo avy amin'izany diafa ntatsa manatsara ny varopiainany tsy izany any anefa fa amin'ny tany salama ihany koa no afaka ny rinyala izay sady mitroka ny entona maloto no miazona ny nofotany tsy ho kao anyrika mity taona raikyami'nyroapoly sy roarivaity ny loha hevitra ovinizy na mandritra ny fahakalazana ity andro manerantany ity dia ny oe fanarenana ny tany tany salama ho avy mameratra ary tena tafiditra ao anatin'izany ireo tetik asa izay natolotry ny ministerany tontolo ianina sy ny fandrosoana lovainjafy nandritra ny fikanandoha tany amin'ny faritra atsimbo ny loha eiradia maneo reo dinganaya amse eoroantiyinaahantanyr ay nsonyainyadaaaiein naarony ayangananny firosonnyaitany sy ny tanygaznaay i asiny sayayna anarenana azrenyoa irodimiono hevitrairay lehibe mazava iany oa de ny oe sy ny kiaeo itanymahavokatra ary ny fanarenana ny tany mba hoslama indray satria iakinany aitsika noho izany mitaonaatsika ny tenako isika tatsa isika mpisehatra rehetra anovanyfomba mampanaoamin'ny andavanandro izay mety animba ny nofotany isika mpandrara mba hitsinjo ny tany sy zavamaniry eo amin'ny uh, tetik asa izay ataotsika ary isika manam-pahefanao amin'n'ity fitondra-panjakana ity mba hanampy sy hanoana ireo vina manana finiavana anajany tany izany rehetraizany no tonga ho antoky ny ho avy mamiratra ho antsiaka sy ny taranakafaramandiby